Bonjour à tous, manao nadaoly tsika rehetra ao tokantrano ao. Salama daoly. Androsindray tsika raha noho ny lesona izay efa nataontsika tamin'ny maraina iny ny amin'ny resaka ilay hoe famorana izany satria efa tafiditra tamin'izay lesona izay tsika. Ka alohan'ny zavatra rehetra dia manasa antsika indray hiaraka hivavaka tsika. Tompo iray masina sy tsara indrindra izay any an-danitra. Mankalaza anao zay midery anao ary manome voninahitra anao. Eny manome voninahitra anao zay. Misaotra iray fa mbola nomena izao tombonandro izao zay mena izao fotoana izao mbola ahafahanay miara-mianatra sy mandinika ny teninao. Raha io, tsy manana fahendreny zay na fahalalana fa ianao ny tompon'ny fahalalana rehetra. Ko mangataka aminao zay raha io. Aoka raha ianao ny teny fa zay angina kosa. Ataovy ambavanay ny teninao raha iary. Ataovy an-tsainay. Ka dia aoka izay hitarian'ny fanahinao no ambaranay eto amin'ny teny ity. Ary aoka ny fanahinao ny asa amin'ny vahoakanao izay nitokantrano any. Raha mandre ny fampianarana ny teninao izy, hamantarany ny sitraponao. Raha io, na teteo aza nefa izany fisarana izany, mety nisy fahotanana tsy famendrena vitanay. Mamindrafo aminay ray mamelany lokainy amin'ny tsy famendrena rehetra ny ianao sy ny tsy fahatanterana rehetra. Sanatria ny teniteny foana izay, raha sanatria tesitra izay, raha sanatria nisy fankalana taty anatinay, raha sanatria nisy fisainana ratsy na mety hoe naheno zavatra ratsy zay na nahita zavatra ratsy dia hifonanay aminao Tompo izay mety faharatsiana fahaltonana fahotana vitanay teo anatrehana. Mamindrafo aminay ray mamelany loka irenao. Iza no hanafaka anay mitena an'ity fahafatesana ity. Ianao ry rian'i Kristy Jesosy. Ka dia hoentinao ampelantananao ny fahotana sy ny tsy famendrena rehetra. Diovy amin'ny rahanao zay Jesosy ho afa-pahotana sy sao amin'ny rahanao zay ho afa-keloka. Tafiany fanahinao zay ka amasino. Ary ampelantananao ny ametrahanay izao fotoana izao Tompo aoka tsisy aromoka izay ampelantananao. Rakofy amin'ny rahanao Jesosy ny fampianarana, ny fifandraisanay, tsy hanan'ilay ratsy fahefanana dia kely aza. Rakofy amin'ny rahanao Jesosy izay tsy raha avy ary amin'ny loza sy amin'ny ratsy rehetra ny. Amasino zareo masina anao satria masina ianao. Dia mitenena raha io aminay ianao amin'ny tian'io ity fa vonikehany izay vahoakanao. Dia anaran'i Jesosy nandratanay izany vavaka izany indray eto anatrehanao. Halleluia. Amen. Irosarotsika ny amin'ny lesony. Ny resaka namarana antsika ny lesony tamin'ny marina dia teo amin'ilay hoe famorana izany ary hitantsika ilay hoe famorana teo amin'ny testamenta taloha izany. Io famorana teo amin'ny testamenta taloha dia hoe fanekena izay nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely zany, ka ny lehilahy rehetra teo amin'ny zanak'Israely zany no noforana zany. Dia io famorana io nefa dia fanekena mandrakizay izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny i Abrahama sy ny taranany zany ho fanekena mandrakizay. Ka eo indrindra zany no resahantsika zany amin'ity tapany ariva ity satria ny fanontaniana mipetraka dia ity manao hoe io famorana io ve satria fanekena mandrakizay io dia ahoana dia tsy maintsy mbola ho ataovy io amin'izao fotoana izao, tsy maintsy mbola ho foraina ve ny nofo zany amin'izao fotoana izao. Dia ny zavatra hitantsika dia zao hoe ny famorana tokoa dia zao ilaina azahoana ny fiainana mandrakizay satria raha tsy voafora zany ianao tsy mahazo zany fiainana mandrakizay zany, tsy ho voavonjy zany ianao. Fa aty amin'ny testamenta vaovao fotsiny zany ilay famorana dia niova endrika zany izy io. Zany hoe tsy araka ny nofo intsony fa araka ny fo indray zany, ny fonao indray zany noforana aty amin'ny testamenta vaovao. Izany anefa dia zao hoe nahatongady hevitra izy io teo amin'ny fiangonana voalohany zany mikasika anazy io satria nisy zany ireo fariseo izay resy lahatra ny amin'ny filazantsarani Jesosy Kristy no tafiditra tao amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Dia ny zavatra nisy nefa dia ity, nisy koa ny jentilisa izay resy lahatra. Dia ireo fariseo ireo izay jiosy dia nanery an'ireo jentilisa hoe nareo raha teo voavonjy dia zao tsy maintsy forana ianareo ka manaraka ny fomban'ny Mosesy, araka ny lalàn'ny Mosesy. Dia nitondra adihevitra be izay zavatra izay satria i Barnabasy sy Paoly zany tsy nanaiky ny zavatra izay hoe tsika vonjena amin'ny finoanan'i Jesosy fa tsy amin'ny famorana zany intsony satria tsy ny nofo intsony noforana fa ny fo noforana. Dia izay no jerentsika zany tarentsika ny lesona amin'ity ariva ity, jerentsika hoe manahoana koa raha mikasika an'izany zavatra izany hoe ahoana mbola tokony hoforana ara-nofo tokoa raha ve zany satria nitonga adihevitra ilay izy ary raha hoe ny fo noforana fa tsy ny nofo intsony dia ahoana indray ary zany famorana ny fo zany.
dia jerentsika zany aloha izy le zavatra nitranga teo amin'ny apôstôly tany Jerosalema zany mikasika anazy io. Dia vakitsika aloha ny andininy voalohany sy ny faharoa zany eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 5:10. Asan'ny apôstôly toko 5:10 dia vakitsika ny andininy voalohany sy ny faharoa. Asan'ny apôstôly toko 5:10 dia ny andininy voalohany sy ny faharoa. Rehefa hitantsika zany dia vakina aminaran'i Jesosy. Ary ny olona sasany izay nidina avy tany Jodia na mpianatra ny rahalahy hoe raha tsy forana araky ny fanaon'i Mosesy ianareo dia tsy azo vonjena. Ary rehefa nifanditra sy niady hevitra be ihany tamin'ireo Paoly sy Barnabasy dia ny fanarahana ny akaran'izy roalahy sy ny sasany koa akany Jerosalema ho any amin'ny apôstôly sy ny loholona anadina izany teny niadian-kevitra zany. Dia lasa zany izy ireo niakatra tany Jerosalema nitondra zany olana nisy teo amin'ny fiangonana satria tany Antokiny nisy an'ilay problema izany. Tonga tany Jerosalema ary izy dia mbola nitondra ilay ady hevitra zany vakitsika ny andininy fahaefatra sy ny fahadimy ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa tonga tany Jerosalema izy dia noraisy ny fiangonana sy ny apôstôly ary ny olona dia nilaza izay rehetra efa nataon'Andriamanitra tamin'ny nombany azy. Fa ny mino sasany izay isan'ny antokon'ny fariseo kosa dia nitsangana ka nanao hoe tsy maintsy forana ireny ka asaina mitandrina ny lalàn'i Mosesy. Tsy maintsy forana ireny ka asaina mitandrina ny lalàn'i Mosesy. Ny zavatra misy zany dia zao hoe ny amin'reto zany dia zao hoe reto hafa firenena reto zany izay resy lahatra araka ny reto fisainan'ny reto fariseo reto dia zao hoe tsy maintsy forana reto jentilisa resy lahatra reto mba ho voavonjy satria izay le teneniny eo amin'le andininy voalohany. Fa rehefa kitsika kely le andiny verenantsika valiana le andininy voalohany eo amin'le tapany faharoa dia zao raha tsy forana araka ny fanaon'i Mosesy ianareo dia tsy azo vonjena. Zany zany no fisainan'ny reto fariseo reto hoe raha tsy forana araka ny lalàn'i Mosesy ianareo dia tsy ho vonjena. Kanefa zany ny apôstôly Paoly dia nitory manao hoe itsika dia vonjena amin'ny finoana, zany hoe amin'ny fahasoavana amin'i Jesosy Kristy. Fa tsy amin'ny lalàna no hamonjenantsika. Ilay famorana tsina dia mitaky lalàna izy io. Satria ny olona zany izay mitsofoka anatin'ny famorana dia zao hoe tsy maintsy mitandrina ny lalàna rehetra. Voasoratra amin'ny lalàn'i Mosesy ny mpaminany ary ny salama. Dia amin'izy ireo zany mieritreritra reto fariseo reto amin'izay no azahoantsika famonjena. Kanefa diso hevitra izy amin'izay fisainana izay. Satria rehefa tonga Jesosy nanolo-tena teo amin'ny hazo fijaliana dia nanao ny famonjena nentin'i Kristy dia zao hoe famonjena amin'ny alalan'ny finoana fa tsy amin'ny alalan'ny asa. Nen'izy reto zany ny famonjena dia mieritreritra izy hoe amin'ny fitandremana ny lalàn'i Mosesy no azoantsika ny famonjena fa tsy amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy. Dia diso hevitra be izy mikasika ny zavatra zay. Dia nitsangana ary zany Petera rehefa nivory zany reto apôstôly dia nitsangana ny Petera rehefa avy eo nitondra teny. Vakitsika eo amin'ny andininy fahaenina sy ny fahafito. Dia zao mivaky ny teny minaran'i Jesosy. Ary dia nivory ny apôstôly sy ny loholona mba nihevitra izany zavatra izany. Ary rehefa nisy ady hevitra be ihany dia nitsangana ny Petera ka nanao taminy hoe ry rahalahy, fantatrareo fa hatramin'ny ela Andriamanitra dia efa nifidy teo aminareo fa amin'ny vavako no andrenesany jentilisa ny tenin'ny filazantsara ka inony. Ary Andriamanitra izay mahalala ny fo andininy fahavalo sy ny fahasivy toviantsika izy. Ary Andriamanitra izay mahalala ny fo dia vavolombelona tamin'ny nanomezany azy ny fanamasina tahaka antsika koa. Fa tsy nataony misy hafa isika sy izy fa nidioviny tamin'ny finoana ny fony. Rehefa nitsangana zany Petera dia niteny nanambara manao hoe Andriamanitra ozy izy efa nifidy, fantarareo fa hatramin'ny ela Andriamanitra dia efa nifidy teo aminareo fa amin'ny vavaka no andrenesany jentilisa ny tenin'ny filazantsara ka inony. Satria nifidian'Andriamanitra mihitsy Petera
itory ny filazantsara amin'ny jentilisa ary Corneliu anisan'ny voalohany tamin'izany izay nitorian'ny apôstôly Petera ny filazantsara ka nino Corneliu sy ny ankohonany. Dia rehefa nanohy ny teny apôstôly Petera nanao hoe ary Andriamanitra izay mahalala ny fo izy satria Andriamanitra mahalala ny fo ny tsirairay avy dia vavolombelony tamin'ny nanomezany azy ny fanamasina tahaka antsika koa. Rehefa nandreny teny zany nentin'ny apôstôly Petera ny jentilisa dia inona zavatra nisy? Andriamanitra no nalala ny fony ireny olona nitondrana ireny teny ireny. Ka rehefa fantan'Andriamanitra ny fony nandray an'Andriamanitra nandrain'i Jesosy Kristy tompo ho tompo sy mpamonjy ny fiainany dia nomen'Andriamanitra azy koa ny fanamasina, nomeny an'ny jentilisa koa ny fanamasina. Dia rehefa nomena nefa ny fanamasina io dia famantarana nefa ny fanamasina io. Satria fantatsika tsara fa ny fanamasina dia mitoetra amin'iza ny fanamasina. Amin'ny tempolon'ny fanamasina no mitoetra ny fanamasina. Ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe rehefa nino koa ianareo no nasiana ny tomboka se ny fanamasina. Nino izy reto zany dia nao narotsak'Andriamanitra tamin'ny fanamasina. Jentilisa nefa izy ireo. Dia ozy izy ny apôstôly Petera Andriamanitra mihitsy ny vavolombelony zany ozy izy rehefa nino izy dia Andriamanitra no narotsaka tamin'izy ireo ny fanamasina. Dia io fanamasina nomenan'ny jentilisa io tsy hoe hafa ny fanamasina niasa tamin'ny jiosy, tamin'ny apôstôly, fa fanahy ihany no nomena azy ireo. Ka na jiosy zany na jentilisa rehefa nino izy dia fanahy ihany no nomena azy ireo fa tsy hoe samy hafa. Vakitsika leo amin'ny andininy fahavalo ary Andriamanitra izay mahalala ny fo dia vavolombelona tamin'ny nanomezany azy ny fanamasina tahaka antsika koa andininy fasivy fa tsy nataony misy hafa isika sy izy fa nidioviny tamin'ny finoany ny fony. Inona nidioviny? Nidioviny tamin'ny finoany ny fony tamin'ny nanjotrahany fanamasina taminy. Zany hoe eo zany nisy famorana zany teo nataon'Andriamanitra, nofiraina zany ny jentilisa teo. Nidiovin'Andriamanitra ny fony ka nandrotsahany an'ilay fanamasina izany. Dia nitohizan'ny apôstôly Petera ny teny ahoana izy amin'ny andininy faha 12 dia zao ny teneny eo amin'ny andininy faha 12 eo. Satria ny zavatra nisy dia averiko tsara foana le izy eo amin'le andininy voalohany tapany faharoa le tenin'ireo fariseo izay resy lahatra hoe raha tsy forahana araka ny fanaon'ny Mosesy ianareo dia tsy azo vonjeny. Dia mbola tohizany ihany le izy eo amin'ny andininy fahadimy manao hoe fa ny mino sasany izay isan'ny antokon'ny fariseo koa dia nitsangana ka nanao hoe tsy maintsy forahana ireny ka asainy mitandrina ny lalàn'ny Mosesy. Izany hoe izareo rehetra zany dia nandidy mihitsy nanao hoe raha tsy forahana araka ny fanaon'ny Mosesy ianareo dia tsy azo vonjena. Izay ny fiheverany. Kanefa Jesosy Kristy efa tonga dia nanova izay fomba fanao izay. Fa ny olona tsy vonjena amin'ny lalàn'ny Mosesy. Tsy vonjena amin'ny asan'ny lalàna, fa vonjena amin'ny alalan'ny finoana. Dia eo amin'ny andininy faha 12 ny apôstôly Paoly miteny an'izay zavatra izay manao hoe fa mino isika fa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, fa ny fahasoavan'i Jesosy Tompo no hamonjena antsika dia tahaka azy ihany koa. Eo zany ny apôstôly Petera dia miteny mihitsy manao hoe fa mino isika fa ny fahasoavan'i Jesosy Tompo no hamonjena antsika dia tahaka azy ihany koa. Zany hoe tsy ny asan'ny lalàna no hamonjena antsika, fa ny finoanan'i Jesosy Tompo no famonjena antsika. Ny fahasoavan'i Jesosy Tompo no famonjena antsika. Dia zany mahatonga azy miteny aty amin'ny Galatiana, andeha kely tsika any amin'ny Galatiana, jerentsika kely mikasika zavatra zay. Andeha tsika any amin'ny Galatiana, Galatiana toko fahadimy. Galatiana toko faharoa azafady. Jerentsika any amin'ny Galatiana toko faharoa. Galatiana toko faharoa. Galatiana toko faharoa. Akitsika ny andininy fa 4. Galatiana toko faharoa andininy fa 4. Dia ahoana izy? Nefa noho ny fantatsika fa tsy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna ny olona fa amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy dia nino an'i Kristy Jesosy koa isika mba ho hamarinina amin'ny finoanan'i Kristy fa tsy amin'ny asan'ny lalàna. Satria tsy misy nofo ho hamarinina amin'ny asan'ny lalàna. Mazava be zany teny zany. Atony apôstôly Paoly indray rehefa mampianatra ny Galatiana dia hoy izy manao hoe nefa noho ny fantatsika fa tsy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna ny olona
tsisy olona zany azo amarina amin'ny asan'ny lalàna. Maninona moa ny hoe tsy azo amarina amin'ny asan'ny lalàna? Satria tsy misy olona zany mavita mitandrina n'io lalàna io azahoany famonjeny. Satria ny lalàna dia mampafantatra inona ny lalàna? Ny lalàna zany dia mampafantatra fotsiny hoe zao ny azonao atao. Mampafantatra hoe zao ny tsy azonao atao. Itsika nefa tadidio tsara fa rehefa miezaka tsika hoe za tsy te hanao an'izao, misy lalàna nefa ao anatin'ny nofontsika ao. Lalàn'ny nofo zany izy io, mitondra antsika handika an'izay lalàna izay. Dia lasa manino? Lasa mandika lalàna foana zany tsika manohitra le asan'ny lalàna. Manohitra le lalàna. Dia izay mahatonga le miteny manao hoe araka le teneny 9:20 nefa noho ny fantatsika fa tsy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna ny olona. Satria nahoana tsy ho vitantsika zany no hamarina amin'ny asan'ny lalàna satria ny lalàna dia miapanga antsika foana anameloka antsika ny amin'ny tsy famendrehantsika. Satria ny nofontsika zany manohitra an'izay. Ahoana nefa ary no ahafahantsika mandresy an'izay hoe fandikana ny lalàna izay? Dia amin'ny alalan'iny, amin'ny alalan'ilay finoana zany hoe fanamarinana amin'ny finoana. Satria ny fanahy masina no mametraka an'io ao anatintsika zany. Fanahy masina no manadio an'io ny fotsika ary mametraka ilay lalàn'Andriamanitra ao anatintsika. Mbola ho resahantsika eo mikasika an'izay rehefa avy eo. Dia toy izay le verenako vakina izy teo 9:20. Nefa noho ny fantatsika fa tsy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna ny olona fa amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy, dia nino an'i Kristy Jesosy koa isika mba ho hamarinina amin'ny finoana an'i Kristy fa tsy amin'ny asan'ny lalàna. Dia nino an'i Kristy Jesosy koa isika mba ho hamarinina amin'ny finoana an'i Kristy fa tsy amin'ny asan'ny lalàna, satria tsy misy nofo ho hamarinina amin'ny asan'ny lalàna. Dia ahoana indray ary izy aty amin'ny Galatiana 5:5 ary zany mikasika le resaka hoe famoranana ara-nofo ary zany hoe ahoana ary zany tokony mbola atao ary ve zany le famoranana ara-nofo? Satria tsika tsy hamarinina satria ny famoranana ara-nofo dia manambara fa manoana tokony hitandrina ny lalàna rehetra isika. Satria rehefa atao famorana zany ianao dia mitsofoka amin'ny fanekena. Mitsofoka amin'ny fanekena zany nefa zany mitsofoka amin'ilay lalàn'Andriamanitra ianao, mitsofoka amin'ilay tenin'Andriamanitra ianao, ny didiny ny fitsipiny mba ho arahanao zay zavatra zay zany. Ny jiosy nefa dia zao niezaka indray izy, rehefa niezaka zany izy hoe ho hamarinina amin'ny asan'ny lalàna hoe hiezaka anao an'izao mba ho marina eo anatrehan'Andriamanitra. Ohatra zany ohatra hoe hiezaka handofa folo-karena mba ho marina eo anatrehan'Andriamanitra. Hiezaka tsy hangalatra mba ho marina eo anatrehan'Andriamanitra. Nefa izay zavatra izay amin'iny amin'ny herin'ny tenany izay. Dia raha vao amin'ny herin'ny tenany dia zao tsisy ho hamarinina eo anatrehan'Andriamanitra na dia kely ary satria hampangainy lalàna foana zany ianao. Dia rehefa tonga nefa Kristy dia zany hoe nisinina zany le lalàna teo le famorana teo aloha. Zany hoe nisy défaut zany ilay izy. Dia nahavaozin'i Kristy izay zavatra izay. Dia le fanavaozana nentin'i Kristy dia zao hoe no hamarinina amin'ny finoana antsika. No hamarinina amin'ny finoana antsika. Amin'ny alalan'iny, amin'ny falalan'ny fanan'Andriamanitra izay mirotsaka ao anatintsika ka manavao antsika zany izy io. Dia io fanan'Andriamanitra mihitsy no mametraka zany ilay fahamarinana ao anatintsika. Izay hosoratana ao anatintsika zany. Dia izao ny tenenina ato amin'ny Galatiana 5:5 alohan'ny resantsika ny zavatra zay. Galatiana 5:5 andininy faharoa sy ny fahatelo. Galatiana 5:5 andininy faharoa sy ny fahatelo. Ka raha misy olona zany mbola miteny mantsika manao hoe tsy maintsy forana ianao azahoana famonjena. Dia ahoana hozy izy ny avalin'ny apôstôly Paoly mikasika an'izay zavatra zay. Andininy faharoa sy ny fahatelo. Indro izao Paoly milaza aminareo fa raha mety ho forana ianareo dia tsy hahasoa anareo na dia kely akory aza Kristy. Ary lazaiko marina indray amin'ny olona manaiky ho forana rehetra fa mpitrosa tsy maintsy makatoa ny lalàna rehetra izy. Raha tsika zany hoe hiverina ho forana indray ara-nofo hoe io no mahazontsika famonjena dia tsy ilaintsika ange Kristy satria Kristy mitondra famonjena ao antsika. Satria tsika tsy vonjena amin'ny asan'ny lalàna, amin'ny alalan'ny famorana, fa amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy Kristy. Ary ny olona izay forana izy dia zao tsy maintsy mitandrina ny lalàna rehetra, nefa ahoana tsisy olona mahay mitandrina ny lalàna izany. Dia rehefa navoazin'Andriamanitra io dia zao hoe tsy ilaina tsony zany izay famorana ara-nofo izay.
fa inona nofirana? Ny fonao mihitsy nofiran'Andriamanitra zany. Amin'ny alalany finoanan' Jesosy Kristy, tany fanahy masina no miasa ao anatinao, manadio anao, manavao anao indray. Andininy fahenina, dia ahoana hozy izy eto? Eo amin'ny toko 5 eo ihany, Galatiana toko 5 andininy fahenina. Fa ao amin'ny Kristy Jesosy dia tsy mahasoa na ny famorana na ny tsy famorana, fa ny finoana izay miasa amin'ny fitiavana. Rehefa ao amin'ny Jesosy Kristy zany ianao, dia zao, na voafora ranofo ianao na tsy voafora ranofo zany ianao, dia maninona? Tsy important zany zavatra zany. Satria na ny famorana na ny tsy famorana dia tsy mahasoa izay zavatra izay, fa ny zava-dehibe dia zao, ny finoana an' Jesosy Kristy. Raha ohatra ianao efa voafora no nandray an'i Kristy, dia manao ahoana? Raha efa voafora ianao no hoe andray an'i Kristy, dia zao, mbola firan'i Kristy koa zany ny fonao. Tsy maintsy miditra amin'izay fanekena vaovao izay zany ianao. Satria le famorana ranofo dia zao fanekena taloha zany io. Fa le famorana ny fo, io le fanekena vaovao zany io. Dia raha ohatra koa zany tsy voafora le olona, kanefa manaiky izy andray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana, dia tsy ilaina ho azy koa ny famorana ranofo, satria ny fony koa noforainy. Avaozan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahiny, ny amin'ny fandraisana an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana. Ka ao amin'i Jesosy Kristy zany na famorana na tsy famorana dia tsy zava-dehibe zay, fa ny zava-dehibe dia ny finoana. Ny zava-dehibe dia ny finoana izay miasa amin'ny fitiavana izany. Dia ahoana izy eo amin'ny Galatiana eo ihany, toko 5, dia vakiantsika ny andininy 5. Galatiana toko 5 dia ny andininy 5, zao no teneniny eo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izahay amin'ny fanahy sy noho ny finoana dia miandry ny fanantenana ny fahamarinana. Fa izahay amin'ny fanahy sy noho ny finoana dia miandry ny fanantenana amin'ny fahamarinana. Fa kikely izy io amin'ny teny frantsay zany, somary sarotsarotra kely le dikany amin'ny teny gasy mantsy, dia zao ny teny anay zato amin'ny teny frantsay hoe: pour nous c'est de la foi que nous attendons par l'esprit l'espérance de la justice. Raha ny anay kosa hozy izy zany dia zao, amin'ny alalan'ny finoana no andraisanay ny fanahy masina. Azafady, amin'ny alalan'ny finoana no andrasanay amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fanantenana ny fahamarinana. Amin'ny alalan'ny finoana no andraisanay amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fanantenana ny fahamarinana. Inona zany io andraindraina amin'ny finoana io? Zay raisina amin'ny alalan'ny fanahy masina dia le fahamarinana. Zany hoe rehefa hoforan'Andriamanitra zany fonao io amin'ny alalan'ny fanahy masina, dia misy fahamarinana zany apetrak'Andriamanitra ao. Inona zay fahamarinana zay? Raha mijery sika tany amin'ny testamenta taloha dia zao hoe rehefa noforana zany ny olona anankiray dia miditra amin'ny faneken'Andriamanitra izy, dia inona le fanekena? Zany hoe omen'Andriamanitra ny didiny sy ny fitsipiny ho tandremany zanak'Israely. Ianao koa zany rehefa miditra amin'ny ty fanekena vaovao ty ao amin'i Jesosy Kristy, dia zao hoe rehefa foran'Andriamanitra zany fonao io amin'ny alalan'ny fanahy masina, dia zao Andriamanitra zany mampanantenanao apiditra fahamarinana zany ao anatinao. Dia inona io fahamarinanao? Dia ohatra ny tahaka ny tany amin'ny testamenta taloha, ny didiny sy ny fitsipiny ary ny lalàna, ny teny zany no atsofok'Andriamanitra ao anatinao. Zay mahatonga hoe hamarinina amin'ny finoana zany tsika, fa tsy hamarinina amin'ny asa. Dia ireo jiosy ireo nefa tany amin'ny testamenta taloha dia zao niezaka izy ireo hoe ny fitandreman'iny lalàna ange no azoany famonjena, diso nefa zay zavatra zay. Fa eto ny finoana an'i Jesosy no azahoanao famonjena. Satria rehefa mino an'i Kristy ianao dia mandray ny fanomezana ny fanahy masina, dia ny fanahy masina no mametraka ny fahamarinana rehetra ao anatinao. Dia izy no manino? Manome hery anao, ahaizanao mitandrina ny lalàn'Andriamanitra sy ny fahamarinany rehetra izany. Dia toizantsika kely izy eo amin'ny
Romanina toko fahatelo zay mihitsy ny zavatra teneniny ato romanina andetsika ny amin'ny romanina any romanina toko fahatelo dia vakitsika ny andininy fahavalo am'roapolo romanina toko fahatelo dia ny andininy fahavalo am'roapolo dia ahoana ozy izy eto romanina toko fahatelo ny andininy fahavalo am'roapolo koa amin'izany dia ataontsika fa finoana no hanamarinana ny olona fa tsy ny asan'ny lalàna Andriamanitry ny jiosy ihany va izy tsy mba ny jentilisa koa eny any jentilisa koa fa iray ihany Andriamanitra izay namarina ny voafora noho ny finoana ary ny tsy voafora amin'ny finoana dia averiko ilay izy koa amin'izany dia ataontsika fa finoana ozy izy no hanamarinana ny olona fa tsy amin'ny asan'ny lalàna io ny hanamarinana antsika ny finoana dia toy izany ilay izy manao hoe Andriamanitry ny jiosy ihany va izy zany hoe Andriamanitry ny voafora ihany va izy fa tsy mba ny jentilisa koa fa tsy sahany tsy voafora koa dia toy izany fa iray ihany Andriamanitra izay hanamarina ny voafora noho ny finoana ary ny tsy voafora amin'ny finoana ka na voafora ianao na tsy voafora zany dia Andriamanitra no manamarina anao amin'ny alalan'iny amin'ny alalan'ny finoana no hanamarinana anao zany tsy amin'ny alalan'ilay hoe mahavoafora anao na tsy mahavoafora anao no hanamarinana anao fa amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy Kristy dia eto ary mipetraka zany ny fanontaniana satria tsika amarinina amin'ny finoana fa tsy amarinina amin'ny asan'ny lalàna dia miverina kely indray tsika zany amin'ny resaka le hoe lalàna satria io resaka be foana zany izy io dia hoe manahoana ary zany le fanamarinana amin'ny finoana na azafady le fanamarinana amin'ny finoana na ve zany mitondra antsika tsy hitandrana ny didin'Andriamanitra intsony zany hoe foana raha ve zany le didin'Andriamanitra satria tsika efa amarinina amin'ny finoana zany dia tsy mila mitandrana zay didin'Andriamanitra zay intsony tsika araka le fitenenana manao hoe tsika tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana dia eo amin'ny romanina toko fahadimy io ihany izy mamaly an'izay zavatra zay azafady romanina toko fahatelo fa tsy toko fahadimy romanina toko fahatelo dia ny andininy faraka amin'ny telopolo eo akaiky eo ihany zany fa tsy lavitra romanina toko fahatelo ny andininy faraka amin'ny telopolo dia ahoana rozy izy toy an'ilay vaky teny teo ihany zany koa mahafoana ny lalàna amin'ny finoana va isika satria zany tsika hoe arak'ilay tenenina teo manao hoe tsika marinina amin'ny finoana fa tsy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna dia ozy izy koa mahafoana ny lalàna amin'ny finoana va isika ary zany hoe foanantsika amin'ny finoana ary ve zany lalàna hoe tsisy lalàna intsony tsy mila mitany lalàna intsony zany dia ahoana izy sanatria izany ozy izy ny apôstôly Paoly ho an'ireo zany zay mandrava ny lalàna io mandrava ny didifolo hoe tsy tokony hitandremana intsony zany dia ny apôstôly Paoly eto dia miteny mihitsy tsy mahafoana ny lalàna amin'ny finoana isika ozy izy sanatria izany fa mampiorina tsara ny lalàna isika zany hoe ny olona zany amarinina amin'ny finoana dia maninona mampiorina ny lalàna zany ny olona marinina amin'ny finoana fa tsy hoe mandrava lalàna ny olona zany amarinina amin'ny finoana veriko tsara dia zao hoe mampiorina tsara ny lalàna arak'ilay voasoratra tery ambony ny vakitsika tery ambony teo amin'ilay galatiana toko fahadimy inona leo amin'ny galatiana toko fahadimy verenantsika kely zay araka ny voasoratra amin'ilay galatiana toko fahadimy andininy fahadimy zao ny voasoratra galatiana toko fahadimy dia ny andininy fahadimy verenantsika kely zay dia zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ahoana izy io fa izay amin'ny fanahy sy noho ny finoana dia miandry ny fanantenana ny fahamarinana izay eo amin'ny fanahy sy ny finoana izy dia miandry ny fanantenana amin'ny fahamarinana zany hoe rehefa nindro zany ianao zay le teneniko amin'ny teny gasy hoe tsy dia mazava tsara fa zao no lazana izay to amin'ny teny frantsay hoe pour nous c'est de la foi que nous attendons par l'esprit l'espérance de la justice amin'ny alalan'ny finoana ozy izy no andrasanay amin'ny alalan'ny finoana ozy izy no andrasanay amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fanantenana ny fahamarinana inona zany no fahamarinana izay omen'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ny fanahy masina io dia io ilay zavatra nresahany teo manao hoe mahafoana ny lalàna amin'ny finoana raha ve tsika ozy izy dia ahoana ozy izy au contraire ozy izy
sanatria zany ozy izy fa manino mampiorina ny lalàna amin'ny finoana atsika satria nahoana zany hoe rehefa mino zany ianao dia mampanantena atsika zany io fanamasina io fa hanome atsika zany iny hanome atsika le fahamarinana zany hoe ametraka le fahamarinana ao anatintsika zany dia inona ary zany io fahamarinana apetrakaandriamanitra ao anatintsika io ino ny fampanantenana omen'andriamanitra atsika io amin'ny alalan'ny fanamasina dia le fahamarinana omen'andriamanitra io dia io le voalaza ny faminaniana efatra any amin'ny Isaia voalaza io faminaniana io mikasika le hoe ho avy ny andro Jehovah tompoko izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely. Zany hoe misy fanekena vaovao zany ataon'Andriamanitra. Dia io fanekena vaovao izay ataon'Andriamanitra io zany dia zao misy fahamarinana zany dia zao hoe ho apetrak'Andriamanitra ao anatintsika. Zany hoe rehefa mino zany tsika mandraiky manaiky mino an' Jesosy Kristy io tompo sy mpamonjy ny fiainantsika ka omen'Andriamanitra atsika le fanahiny dia io fanahy io zany mametraka le fahamarinana ao anatintsika. Dia zay mahatonga azy miteny manao hoe ho avy ny andro ho Jehovah tompo izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely. Aty amin'ny Hébreu izy miteny an'izay koa averiny aty amin'ny Hébreu izay zavatra zay Hébreu 4:5. Hébreu 4:5 mianaran'i Jesosy. Fa manome tsin'ny olona izy manao hoe indro avy ny andro Jehova izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely sy ny taranak'i Joda. Io zany le fampanantenana ataon'Andriamanitra. Io le fahamarinana izay omenantsika amin'ny alalan'ny fanamasina. Hoe amin'ny alalan'ny finoana ozy izy no andrasantsika amin'ny fanamasina ny fanantenana ny fahamarinana. Inona zany io fahamarinana izay omen'Andriamanitra io dia io le fanekena vaovao zany io. Ao anatin'io fanekena vaovao izay fahamarinana zay zany dia arak'ilay teneny teo manao hoe indro avy ny andro Jehova izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely sy ny taranak'i Joda. Dia toizako le vaky teny nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany tamin'ny andro ny tantanako azy nitondra azy nivoaka avy tany Egipta. Fa izy ireny tsy nitoetra tamin'ny fanekeko ary izao kosa tsy nitandrina azy ho Jehova. Fa izao no fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely 10. Fa izao no fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely. Rehefa afaka izany andro izany ho Jehova dia ataoko ao an-tsainy ny lalako sady hosoratako am-pony ary izao Andriamaniny ary izy oloko. Io zany le fanekena vaovao ataon'Andriamanitra aminy le 10 io. Fa izao no fanekena ataoko aminy amin'ny taranak'Israely rehefa afaka izany andro izany hoy Jehova dia ataoko ao an-tsainy ny lalako sady hosoratako ao am-pony ary izao Andriamaniny ary izy oloko. Zay no mahatonga hoe mahafona ny lalàna amin'ny finoana ary va isika. Dia ahoana izy ny apôstôly Paoly sanatria zany fa mampiorina ny lalàna isika. Dia ahoana mahatonga antsika mampiorina le lalàna? Satria Andriamanitra zany efa mampanantena antsika amin'ny alalan'ny finoana. Fa amin'ny alalan'ny fanahy masina no andraisantsika an'ilay fahamarinana nampanantenain'Andriamanitra. Dia ino ny fahamarinana nampanantenain'Andriamanitra io? Dia arak'ilay teny manao hoe rehefa afaka izany andro izany Jehova dia iny ataoko ao an-tsainy ny lalako sady hosoratako ao am-pony ary izao Andriamaniny ary izy oloko. Izao ny fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely. Rehefa afaka izany andro izany Jehova dia ataoko ao an-tsainy ny lalako sady hosoratako ao am-pony dia izao Andriamaniny ary izy oloko. Zany hoe tena mampiorina le lalàna zany Andriamanitra, voasoratra ao am-pontsika le lalàna ary voasoratra ao an-tsaintsika. Dia ahoana ny fomba ahafahantsika mitandrina izay lalàna izay? Tsy amin'ny herin'ny tenantsika izay. Satria le fanan'Andriamanitra ny miasa ao anatintsika, ny manome antsika hery ahafahantsika mitandrina izay lalàna izay. Dia eo zany le fanekena vaovao zao hoe izao ny fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely ozy izy. Dia eo amin'ny 5 izy miteny manao hoe nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany. Zany hoe fanekena vaovao zany io ataon'Andriamanitra io. Dia le hosoratan'Andriamanitra ao am-pony ny lalàny, ao am-pontsika ny lalàny ary ho ataony ao an-tsaintsika. Ary izy ho Andriamanitsika ary isika olona. Izay zany le antsoina hoe le fanekena vaovao zany dia io zany le antsoina hoe famorana amin'ny fo zany.
io zany le famorana amin'ny fo zany hoe tsy eo ntsony zany le hoe famorana ranofo satria le famorana ranofo dia mitondra anao zany tsy maintsy iny hitandrina lalàna rehetra amin'ny herin'ny tenanao sy nitanjakao tsy vitanao zay nga misy mahavitan'izany dia hozy Andriamanitra fanekena vaovao no ataoko aminareo izy dia ilay nahatongavany Kristy Jesosy io dia rehefa maty Kristy nitsangana tamin'ny maty dia nampanantena fa mpirotsaka ny fanahy ao anatintsika dia zay rehetra nino ny Kristy dia naninona nandray ny fanomezana dia ny fanahy masina dia io fanahy masina io nefa io le mametraka le fahamarinana ao anatintsika araka le voalaza teo hoe soratako ao am-polo ny lalako ary ho ataoko ao an-tsaina zany hoe le lalàna zany dia zao tsy hoe lalàna tsony hoe ty zavatra ty tsy maintsy ataoko dia amin'ny herin'ny tenako nanaovako an'izay fa le lalàna zany lasa lalàna iny lalàna spirituel lasa lalàna ara-panahy zany satria le fanahy no mibaiko antsika hoe zao no ataonao zao no ataonao zao no ataonao le lalàna voasoratra ao anatin'ity soratra masina ity zany dia apetraka Andriamanitra ao anatinao mihitsy soratany ao am-ponao sy eo an-tsainao dia ny fanahy no mitazona mitantananao tsy mety zao ataonao zao tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra zao tsy araka ny lalàn'Andriamanitra zao sakanan'le fanahy zany ianao manakana io fanahy io mibaiko io fanahy io mitondra io fanahy io no mitantana anao zany ahafahanao mandeha araka le fahamarinan'Andriamanitra zay napetraka ao anatinao ny lalàny ny didi ny fitsipiny ny teniny dia aty amin'ny Romanina 7 moa izy miteny an'izay io lalàna io dia lalàna spirituel izy c'est une loi spirituelle zany aty amin'ny Romanina 7 jerentsika kely zay Romanina 7 dia ny andininy 7:20 Romanina 7 ny andininy 7:20 Romanina 7 ny andininy 7:20 dia ahoana izy fa fantatsika fa araka ny fanahy ny lalàna eo amin'ny tapany voalohany ihany raisitsika ahoana izy fa fantatsika fa araka ny fanahy ny lalàna zay zany izy eo zany le izy hoe lasa spirituel zany le lalàna c'est devenu une loi spirituelle fa tsy hoe lalàna hoe tsy maintsy anao an'ity mba ho vonjy fa le fanahy mihitsy zany no mametraka le lalàna anatintsika io mba ahafahantsika mitandrina azy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia ny fanan'Andriamanitra no mamery atsika ahafahantsika manao an'izay satria tsy vitantsika amin'ny herintsika sy ny tanjantsika zay dia zay mahatonga azy miteny manao hoe fa fantatsika fa araka ny fanahy ny lalàna ozy izy dia ahoana izy amin'ny andininy 2:20 dia zao ny teneniny fa mankasitraka ny lalàn'Andriamanitra ao araka ny toetra anaty araka ny toetra anaty dia manino selon l'homme intérieur izy izy dia manino mankasitraka an'ilay lalàn'Andriamanitra ao dia eo amin'ny andininy 5:20 izy dia miteny koa misaotra an'Andriamanitra ao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika koa raha ny amiko dia mankatoy ny lalàn'Andriamanitra aho amin'ny saiko misaotra an'Andriamanitra ao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika zany hoe raha tsy tonga zany Jesosy Kristy dia nahoana tsisy voavonjysika na dia iray satria nahoana tsisy hamarina amin'ny asan'ny lalàna na dia iray satria raha ny asan'ny lalàna no izahantsika azahoantsika famonjena dia zao ny lalàna miapangatsika foana satria izay zavatra takiany lalàna amintsika dia tsy ho vitantsika velively fa eto zany izy dia miteny mihitsy ny apôstôly Paoly manao hoe misaotra an'Andriamanitra ao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika koa raha ny amiko dia mankatoy ny lalàn'Andriamanitra ao amin'ny saiko dia misy toyany eo fa ny lalàn'ny ota kosa amin'ny nofoko satria nahoana ny nofoko ity zany dia mitondra aninony ity nofoko ity mitondra andika lalàna ity zany hoe ato amin'ity vatako ity zany dia zao misy lalàna zany hoe misy dualité ao anatiko ao misy lalàn'ny nofo anankiray ao anatiko ao le lalàn'ny nofo dia zao mitarika andika lalàna zay le lalàn'ny nofo nefa zay mitarika andika lalàna zay hitondra ao amin'ny fahafatesana zay fa le lalàn'ny fanahy kosa nefany io no mitondra amin'ny fiainana mamery andreseko an'izay lalàn'ny nofo zay satria raha amin'ny herin'ny tenako dia tsy ho resoko zay lalàn'ny nofo zay ary tsisy mahavita an'izay dia misaotra an'Andriamanitra ao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo koa misaotra an'Andriamanitra ao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika koa raha ny amiko dia mankatoy ny lalàn'Andriamanitra ao amin'ny saiko satria efa nosoratan'Andriamanitra ao zay dia tonga amin'ilay fitenena tsy izaho intsony ny velona fa Kristy no velona ato anatiko
dia eo amin'ny toko fahavalo eo ihany mbola toy izany ihany le izy toko fahavalo andinin'ny faharoa dia ahoana ozy izy fa ao amin'ny Kristy Jesosy ny lalàn'ny fanahinaina no nahafaka ahy tamin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana. Inona io lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana io? Lalàn'ny fahotana dia zao hoe les transgressions de la loi, le fandikana ny lalàna. Le lalàn'ny fahafatesana dia zao ny olona izay mandika lalàna no manina no faty. Ka rehefa no hamarin'Andriamanitra zany amin'ile lalàn'ny fanahy dia zao tsy voapangana io lalàna io intsony ka hafaty aho io lalàna io satria ilay lalàn'ny fanahy efa atao anatiko. Fa ao amin'ny Kristy Jesosy ny lalàn'ny fanahinaina no nahafaka ahy tamin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana. Voavonjy tamin'izay zany, voavonjy tamin'ny fiampangan'ny lalàna anahy satria ny lalàna mikondane anahy. Voavonjy satria maty aho noho ny lalàna. Dia io lalàn'ny fanahinaina amin'ny Jesosy Kristy io no nahafaka tamin'izay. Tsy izaho intsony ny velona fa Kristy ny velona atao anatiko. Ny ràn'ny Kristy no manamarina ary ny fanan'Andriamanitra izay mitoetra atao anatiko. Izy no mitantana ho amin'ny marina rehetra. Dia jerentsika kely ary andeho antsika andeho amin'ny Romanina toko 7 eo kaiky ihany. Dia manao comparaison eto izy mikasika ny jentilisa zany izay nandray an'i Jesosy Kristy tamin'ny alalan'ny finoana. Nahazo an'io fahamarinana io lalàna io izay voasoratra ao am-pony io. Sy manao comparaison amin'ireo jiosy izay niezaka tamin'ny herin'ny tenany hitandrina ny lalàna. Dia ahoana izy toko 7 andininy 17 sy ny 2:30. Romanina toko 7 ny andininy 17 sy ny 2:30. Rehefa hitantsika dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Romanina toko 7 dia ny andininy 30 sy ny 2:30. Ahoana ary no lazaintsika? Ny jentilisa izay tsy nitady fahamarinana no nahazo fahamarinana. Ahoana no nazonan'io fahamarinana io? Tamin'ny alalan'ny finoana. Satria rehefa ninona Kristy izy dia nomena azy ny fanahy masina. Rehefa nomena ny fanahy masina dia io fanahy masina io no mametraka ilay fahamarinana ao anatintsika. Ahoana ary no lazaintsika ny jentilisa izay tsy nitady fahamarinana no nahazo fahamarinana nefa fahamarinana izay avy amin'ny finoana hozy izy. Fa ny Israely izay nitady lalàn'ny fahamarinana kosa tsy nahatratra izany lalàna izany. Ny Israely izay nitady izany lalàn'ny fahamarinana zany tsy nahatratra izany satria nahoana? Plus izy miezaka, plus izy lavo, plus ilay lalàna miampangana azy. Izay mahatonga hoe amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany. Ho an'ireo izay nandray an'i Kristy Jesosy dia izao manao hoe tsy izaho intsony ny velona fa Kristy ny velona atao anatiko. Izay velomako amin'ny nofo ankehitriny dia velomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra izay maty ho azy sy namonjy ahy. Ka raha Kristy ny velona atao anatiko, Kristy ve mandika lalàna? Tsy mandika lalàna Kristy. Kristy ve mamono olona? Kristy ve mandainga? Kristy ve mangalatra? Ka raha izay Kristy izay no atao anatiko dia mandika lalàna. Le fahamarinan'ny Kristy izay no ampitoerin'ny fanahy atao anatiko. Dia io fanahin'ny Kristy io zany mitantana io tsy handika lalàna. Dia izay mahatonga hoe hamarinina amin'ny finoana zany. Ary raha sendra latsaka dia ny ràn'ny Kristy no manamarina sy manadio foana araka ny efa nianarantsika teto mikasika an'izay zavatra izay. Dia eo amin'ny andininy 2:30 dia teneniny tsara hoe nahoana ary ireo Israely ozy izy tsy nahatratra an'izay lalàn'ny fahamarinana izay ary. Dia izao ny tenenany azy andininy 2:30. Nahoana moa satria tsy tamin'ny finoana fa toa tamin'ny asa ka tafintohana tamin'ny vaty matafintohana izy. Izany hoe tamin'ny herin'ny tenany ny tediavana io lalàn'ny fahamarinana. Dia tsy azony zany izay lalàn'ny fahamarinana izay fa tafintohana izy. Romanina toko 10 andininy 2 sy ny 4. Inona no nahatafintohana azy? Satria tsy nalala ilay fahamarinan'Andriamanitra izy. Romanina toko 10 andininy 2 hatramin'ny 4 ny anaran'i Jesosy. Niezaka izy hatratra an'izay lalàn'ny fahamarinana izay fa tsy nahatratra izy. Fa tafintohana izy. Satria tamin'ny herin'ny tenany nanaovana an'izay zavatra izay.
satria tsy fantan'la fahamarinan'andriamanitra. Romanina toko 10:1-4 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa vavolombelony reny aho, hoy ny apôstôly zany mikasika an'ireo Israely mitovy firazanana aminy. Fa vavolombelony reny aho, fa mazoto amin'Andriamanitra izy saingy tsy araka ny fahalalana. Fa satria tsy mahalala ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra izy, ka nitady hamarinina ny tenany dia tsy nanaiky ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra. Fa Kristy no farany lalàna ho fahamarinana ho an'izay rehetra mino. Vakiky kely izy io amin'ny teny frantsay dia izao no tenenany azy. Je leur rends le témoignage qu'ils ont du zèle pour Dieu mais sans intelligence. Zaho izy teny mijoro vavolombelona amin'izany. Toy ny apôstôly Paoly. Fa manana zotom-po indrindra amin'ny amin'Andriamanitra ozy izy nefa hoy izy tsy manana fahalalana ozy izy. Dia toy izany, ne connaissant pas la justice de Dieu, tsy fantany le fahamarinan'Andriamanitra ozy izy, et cherchant à établir leur propre justice, zany hoe niezaka zany izy ireo nametraka fahamarinana izay tsy fahamarinan'Andriamanitra. Zany hoe nametraka fahamarinana alternativa zany izy akoatran'le fahamarinan'Andriamanitra izay napetraka, satria niezaka izy dia tratra zay dia niezaka nametraka izay fahamarinana alternativa zay izy. Ino ny fahamarinana napetraka izy ireo? Dia io le voalaza Jesosy mihitsy ara dia miteny an'izareo les traditions izay arahany, le fomban-drazany io. Zany hoe nametraka didy sy fitsipika zany izy ireo, izay didin'olombelona sy fitsipik'olombelona naseho ho tandreman'ny zanak'Israely. Dia voamaika izy ireo rehefa nametraka an'izay, satria mieritreritra izy amin'ny didy sy fitsipika izay apetratsika no interpretiavantsika le lalàn'Andriamanitra. Plus izy nametraka an'izay didy sy fitsipika zay, plus izy s'en-éloigner zany, niataka tamin'le fahamarinan'Andriamanitra, voamaika tsy hitan'le fahamarinan'Andriamanitra. Voamaika izy zany tafasaraka tamin'izay fahamarinan'Andriamanitra zay. Ka zay no mahatonga le hoe rehefa tonga Jesosy zany, dia izao tonga teo aminy mazava hoy izy fa naleony ny maizina. Ary izy ireo izy tsy nentina ireny mazava satria nahoana fantany fa ratsy ny asany. Dia izay mihitsy angela izy. Ahoana moa tsy nahafantarany hoe Kristy i Jesosy ity nge le Kristy nampanantenan'Andriamanitra? Satria nahoana jamba izy ireo? Satria nametraka fahamarinana alternative izy ireo, fahamarinana hafa akoatran'ny fahamarinan'Andriamanitra. Izay no mahatonga azy miteny teo amin'le 9:7 teo, verenako vakiana le 9:7, satria tsy nahalala ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra izy ka nitady hanamarina ny tenany dia tsy nanaiky ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra. Fa amin'ny teny frantsay izy dia miteny mihitsy ne connaissant pas la justice de Dieu et cherchant à établir leur propre justice. Zany hoe nametraka fahamarinana hafa mihitsy izy ireo zany. Dia toy izany, ils ne se sont pas soumis à la justice de Dieu. Tsy nietra izy, tsy nanaraka ny fahamarinan'Andriamanitra izy. Fa io fahamarinana napetraka izy ireo io ny narahany. Dia io le tradition io, le fomban-drazana io le Talmud io, izay ampianarin'ny Jiosy tandremana. Dia lasa zioga teo amin'ny zanak'Israely izy io. Dia ahoana moa ny entan'le fahamarinan'Andriamanitra amin'izany? Dia jamba izy ireo mikasika ny zavatra zany. Dia eto amin'ny 9:4 izy dia miteny manao hoe arak'le teneniny teo hoe fa Kristy no farany lalàna ho fanamarinana ho an'izay rehetra mino izy. Kristy ny farany lalàna ho fanamarinana ho an'izay rehetra mino. Inona no tiana tenenina amin'izany? Kristy no farany lalàna ho famarinana ho an'izay rehetra mino. Zany hoe farany fanamarinana amin'ny asan'ny lalàna no tiany tenenina amin'io. Rehefa tonga zany Kristy dia izao tsy misy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna intsony, fa hamarinina amin'ny finoana. Eo mantsy dia misy mandray koa iteny io. Dia rehefa foana ny lalàna. Nefa ery ambony apôstôly Paoly miteny manao hoe mahafona ny lalàna finoana fa antsika, sanatria zany fa mampiorina ny lalàna antsika. Fa ny zavatra tia mitenenina eto amin'ity ambany ity dia miteny izy hoe arak'ilay teneniny teo manao hoe fa Kristy no farany lalàna ho fanamarinana amin'izay rehetra mino. Dia hoe Kristy no farany amin'ny fanamarinana amin'ny asan'ny lalàna.
ho an'izay rehetra mino zany hoe tsy misy olona ntsony zany hamarinina amin'ny asan'ny lalàna fa hamarinina amin'ny finoana any Jesosy Kristy. Dia hitatsika io zavatra fahamarinana napetraka izy ireo io zany zay tsy nahazony an'ilay le lalàn'ny fahamarinana, satria izy ireo nampianatra ny didin'olombelona fa tsy ny didin'Andriamanitra no nampianarina. Ny didy zay napetraka izy ireo tamin'ny fahendreny sy ny fahalalàna zany, le Talmude zany sy ny tradition zay napetraka izy ireo. Dia hitatsika mikasika an'izay aty amin'ny Romanina, aty amin'ny Matthieu 5:10 aty ohatra nameny Jesosy izy io, hitatsika aty Matthieu 5:10. Matthieu 5:10 dia vakiantsika ny andinin'ny voalohany sy ny faharoa. Matthieu 5:10 andinin'ny voalohany sy ny faharoa. Matthieu 5:10 dia ny andinin'ny voalohany sy ny faharoa. Efa hita dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ahoana ozy izy? Dia nakeo amin'i Jesosy ny fariseo sy ny mpanorandalàna sasany avy tany Jerosalema ka nanao hoe: nahoana ny mpianatrao no mandika ny fampianarana voatolotry ny razana, fa tsy mba manasa tanana izy raha mihinan-kanina. Satria ny mpianatry Jesosy dia zao tsy manaraka ny lalàna voatolotry ny razana fa mampianatra ny fampianarana omeny Kristy izy. Tamin'ny fampianarana voatolotry ny razana io le fampianarana napetraka izy ireo, le fampianarana alternativa zany io, ankoatran'le fahamarin'Andriamanitra. Dia amin'ny alalan'io fampianarana io no entin' zareo manazava ny soratra masina, mandika ny soratra masina, interpretiavan' zareo ny soratra masina. Dia lasa didin'olombelona izy io. Dia lasa didin'olombelona no arahan'izy ireo. Dia rehefa nahita ny mpianatry Jesosy izy avy tany an-tsena na avy any ivelany, dia hoe hisakafo ao an-trano, dia hoe maninona ny mpianatra ao izy ny tsy manasa tanana, tsy manaraka ny fampianarana voatolotry ny razana, tsy manaraka ny tradition. Dia ankoatran'izay resaka hoe fanasana tanana izay dia be dehibe ny lalàna ankoatran'izay, be dehibe mihitsy ny lalàna ankoatran'izay. Dia ahoana ozy izy Jesosy mikasika an'izay zavatra zay? 5:10 dia zao no navalin'i Jesosy azy ireo amin'ny anaran'i Kristy. Ary izy namalaka nanao taminy hoe: nahoana kosa ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Jesosy zany dia niteny mivantana mihitsy hoe nareo dia mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Nahoana ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Dia ohatr'izay koa ny zavatra misy amin'izao fotoan'izao amin'ny fiangonana maro samihafa ireo. Ny fiangonana rehetra izay misy miverina foana isika, satria eo amin'ny fandrefesana ny tempolo isika. Ho an'ireo izay mitandrina ny andro alahady, didin'olombelona zany fa tsy didin'Andriamanitra. Nahoana ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra? Nahoana ianareo no, araka ilay teneny teo, nahoana no, averiko tsara ilay 7, nahoana kosa ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Dia naleon'ny olona zany ilay didin'olombelona. Io fitandrimana ny alahady io didin'olombelona io. Ny fanaovana io azo Noely any am-piangonana io didin'olombelona zany fa tsy ao anatin'ny soratra masina zany. Ny resaka 25 Desambra zany didin'olombelona zany fa tsy didin'Andriamanitra zany. Dia aleon'ny olona nefa manaraka an'izay zavatra zay, sy fampianarana voatolotry ny razana zay. Ahoana ozy izy Josoa, mpanompon'Andriamanitra? Raha izasy ny ankohona kosa dia hanompon'i Jehovah izay, dia izaho aloha dia izaho dia ny soratra masina ihany, tsy manaraka hafa ankoatran'izay. Asakasaka-reo ny safidinareo zany izay zavatra zay. Izaho mampianatra eto moa mikasika amin'izay zavatra zay zany. Dia andinin'ny 4 sy ny 7 dia mbola mitohy ilay izy. Ahoana ozy izy Jesosy? Andinin'ny 4 sy ny 7. Koa dia foananareo ny tenin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Ripy tsara velatsiny. Marina ny naminan'iny Isaia anareo hoe ity fireneny ity manaja amin'ny olony fa ny fony kosa lavitra. Ny apôstôly Paoly eto zany, Jesosy eto mantsy fa tsy hoe ny apôstôly Paoly, Jesosy eto dia miteny mihitsy hoe foananareo ny tenin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Aoka retintsika izay mihaino izao fampianarana izao. Tsy hanafona ny tenin'Andriamanitra amin'ny fampianarana izay voatolotra antsika. Fa aoka hanaraka izay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Fa Jesosy dia miteny ho an'izay rehetra
tsy manaraka ny tenin'andriamanitra na ny didin'andriamanitra fa aleo ny manaraka ny didin'olombelona na ny fitsipik'olombelona dia ahoan'izy jesosy ry mpiatsara velatsy tena tenen'i jesosy izany ry mpiatsara velatsy hipokrity zany ireo zay manaraka n'izay zavatra zay ry mpiatsara velatsy marina ny naminaniny Isaiah-nareo hoe ity fireneny ity dia manaja amin'ny olona fa ny fony lavitra dia zany mihitsy ny fiangonana kristianina maro dia maro zay manaraka didin'olombelona fa tsy didin'andriamanitra dia zao manaja an'andriamanitra molony fa ny fony dia manoana lavitra an'andriamanitra ny fony. Raha hitantsika zany mikasika an'izay lesona izay dia zao hoe ny lalàn'andriamanitra zany dia zao tsy foana araka ny fieritreretan'ny sasany azy na araka ny fampianarana ataon'ny sasany azy. Ny lalàn'andriamanitra zany dia tsy foana satria Jesosy tenany mihitsy dia niteny manambara manao hoe efa hitantsika io fa verenantsika kely Matthieu 5 dia vakiantsika ny 9:17 sy ny katramin'ny 9:20. Matthieu 5 ny 9:17 katramin'ny 9:20. Dia ahoana izy Jesosy? Aza ataonareo fa tonga ho andrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga ho andrava fa hanatanteraka. Zay ny kely le tenin'i Jesosy, tsy tonga ho andrava ny lalàna na ny mpaminany fa hanatanteraka. Nahatongavan'i Jesosy tsy handrava n'io lalàna io mihitsy na ny fampianarana voatolotry ny mpaminany fa hanatanteraka. Dia inona le fanatanterahana amin'izay? Hosoratako ao am-pony ny lalàko, fanekena vaovao nataoko aminareo izy Jesosy. Ho avy ny andro Jehovah Tompo zay anaovako fanekena vaovao aminareo. Hosoratako ao am-pony ny lalàko ho ataoko ao an-tsaina. Dia soratan'Andriamanitra ao am-pontsika zay lalàna zay sy ataony ao an-tsaintsika zay. Aza ataonareo fa tonga ao andrava ny lalàna mpaminany, tsy tonga ao andrava fa hanatanteraka. Fa lazaiko aminareo marina tokoa mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsisy foana akory amin'ny lalàna na dia litera iray na teny tsoratra iray aza mandra-pahatanteraka izy rehetra. Ary amin'izany nazovy ny mamaha anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy izany dia atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Fa nazovy no maka-to sy mampianatra ireo didy sy mampianatra ireo dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Raha misy manaisitra zany amin'ireo didy sy fitsipik'Andriamanitra ireo dia izy ny atao kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa raha misy mampianatra izany kosa izy mampianatra ny olona haka-to izany dia izy ny atao hoe lehibe indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Tsy ho foana tsy akory izy na litera iray na teny tsoratra iray. Mandra-pahatanteraka izy rehetra. Tsy tonga ao andrava ho Jesosy fa hanatanteraka. Dia ahoana ny nanatanterahana an'izay? Nosoratanao am-pontsika zay lalàna zay ary nino natao ao an-tsaintsika. Dia verina kely tsika any amin'ny Hébreux 9 miresaka an'io hoe nanafoanany an'ilay fanekena taloha sy nampidirana an'ilay fanekena vaovao. Hoe maninona moa zany no nifoanana ilay fanekena taloha? Mikasika ilay resaka hoe famorana satria nisy défaut zany izy io. Dia izay no tsy maintsy hoe nametrahana ilay fanekena vaovao. Satria tsy misy olona azo amarinina amin'ny asan'ny lalàna fa amin'ny alalan'ny finoana no hanamarinana antsika. Hébreux 9:17. Hébreux 9 dia ny 17. Hébreux 9 dia ny 17. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ahoana izy? Fa raha tsy manatsiny izany fanekena voalohany izany dia tsy mba nisy fitoerana ho tadiavana ho an'ny faharoa. 9 fa mametsiny olona izy manao hoe indro avy ny andro Jehovah izay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranaka Israely sy ny taranaka Joda. 10 fa izao no fanekena ataoko amin'ny taranaka Israely rehefa afaka izany andro izany Jehovah dia ataoko ao an-tsainy ny lalàko sady hosoratako ao am-pony ary izao andriamaniny ary izy ho oloko. Zay zany mikasika an'ilay hoe lalàn'ny fanahy. Zay mikasika ilay hoe fanekena vaovao. Zay mikasika ilay fanekena talohany koa hoe nanatsiny ilay fanekena taloha. Fa raha tsy nanatsiny ilay fanekena taloha dia tsy napetraka ilay faharoa izy dia ilay fanekena vaovao zany.
dia arak'ilay fanekina vaovao teo ny teneniny eo amin'ilay 10 manao izao ny fanekina ataoko amin'ny taranak'Israely rehefa afaka izany andro izany Jehovah dia ataoko an-tsainy ny lalako sady soratako eo am-pony ary izao andriamaniny ary izy ho oloko. Io lalàna io zany masina io lalàn'Andriamanitra io. Fa nahoana kosa ny olona no niezaka ho amarinina amin'ny asan'ny lalàna nefa tsy misy olona azo amarinina amin'ny asan'ny lalàna. Ary hitantsika teo fa tsy foana ilay lalàn'Andriamanitra fa nahoana? Ny fanahy mihitsy no mametraka an'io ao am-pontsika sy ao an-tsaintsika mba hahafahantsika mitandrina azy satria tsy amin'ny herin'ny tenantsika no hahafahantsika mitandrina azy fa amin'ny alalan'ny fanan'Andriamanitra izay mitantana antsika hahafahantsika mitandrina anazy io. Dia izao ny teneniny atao amin'ny Romanina 7. Romanina 7 andininy 12. Romanina 7 andininy 12 vakitsika kely izay. Romanina 7 andininy 12. Romanina 7 andininy 12. Dia ahoana izy eto? Ka dia masina tokoa ny lalàna ary masina ny didy sady marina no tsara. Jereo amin'izany ange ilay lalàn'Andriamanitra. Raha Andriamanitra tsy manome zavatra ratsy izany. Raha nomena izany ilay famorana tany amin'ny testamenta taloha dia tandindona izany nomena mandra-pahatonga ilay taranaka hozy izy ny amin'ny teny fikasana dia Kristy izany. Ka rehefa tonga Kristy dia nesorina io fanekena taloha io zany nametrahana ilay fanekena vaovao. Dia iny fanekena izay napetraka tamintsika io nosoratana ao am-pontsika ilay lalàna ary natao an-tsaintsika. Inona noforana? Tsy ny nofo ny noforana fa ny fotsika noforan'Andriamanitra. Dia izay ilay hoe fanamarinana amin'ny finoana. Dia ahoana izy? Ka dia masina tokoa ny lalàna ary masina ny didy sady marina no tsara. Dia amin'ny masina ny lalàna zay, amin'ny marina ny didy zay, dia io didy masina sy tsara nomen'Andriamanitra io no nampafantarany antsika ny fahotana. Satria ny fahotana dia tsy misy raha tsy misy ny lalàna, satria ny fanambarana ny lalàna manao hoe aza mamono olona no mahatonga antsika tsy mamono olona. Fa raha ohatra misy olona mamono olona nefa tsisy lalàna miteny manao hoe aza mamono olona dia tsy manota ange ny olona anankiray. Fa rehefa mipetraka ny lalàna manao hoe aza mamono olona ka mandika an'izay lalàna izay ilay olona anankiray dia izao mandika lalàna zany izy. Dia io lalàn'Andriamanitra mipetraka ao anatintsika io zany no mandrarantsika n'iny tsy handika an'izay lalàna izay. Arak'ilay teneniny eo amin'ny 7 eo ihany andininy 7 sy ny 9. Ahoana izy? Andininy 7 sy ny 9. Inona ary no lazaintsika? Ota vany ny lalàna, sanatria izany. Kanefa tsy nalalana io tao raha tsy tamin'ny lalàna. Satria tsy fatao akory ny fitsiriritana raha tsy ny lalàna manao hoe aza mitsiririta. Fa ididy io dia nentin'ny ota ampihetsika ny fitsiriritana rehetra tato anatiko fa maty ny ota raha tsy misy ny lalàna. Rehefa mipetraka izany ilay didy manao hoe aza mitsiriritra dia ilay nofoko amin'izay no mitarika amin'ny tady hitsiriritra ny te handika an'iny. Satria izay foana ny maha-olombelona antsika. Tsika izany mandeha contre l'interdit foana. Manohatra foana izay zavatra tsy hoe tsy azo atao dia ino ny tena tiantsika atao satria izay ilay lalàn'ny nofo mibaiko antsika izay. Fa maty ny ota hozy izy raha tsy misy ny lalàna. Fa ny fisian'ny lalàna zany no mamelona ny ota. Dia tsy fantatsika koa ny hoe aza mitsiriritra raha tsy ny lalàna no miteny hoe aza mitsiriritra. Tsy fantatsika ny hoe aza mangalatra raha tsy ny lalàna miteny antsika hoe aza mangalatra. Fa fantatsika fa araka ny fanahy ny lalàna ao izy. Eo amin'ny andininy 12 izy miteny hoe ka dia masina tokoa ny lalàna ary masina ny didy sady marina no tsara. Io zany napetrak'Andriamanitra amintsika io. Ary efa nomena herintsika amin'ny lalàna fanan'Andriamanitra ahafahantsika mitandrina an'io lalàna io. Ka tsy amin'ny herin'ny tenantsika intsony fa amin'ny herin'ny fanan'Andriamanitra izany. Amarana antsika azy farany dia izao hoe ny famorana zany dia izao hoe tsy ara-nofo intsony fa araka ny fony famorana.
ny famorana dia tsy araka ny nofo intsony fa araka ny fo ny famorana. Ka tapitra moa ny fotoanantsika zany fa dia toizantsika indray amin'ny manaraka ary izay lesony izay. Sorantsika ny tompo lehibe na havitantsika an'izay lesony izay tamin'ity an'ity dia faranantsika amin'ny herin'ny mikasika an'izay famorana izay zany mamitana kely an'izay tsika amin'ny heriny dia irosindray tsika amin'ny fandrefesana ny tempoly dia irosy zany tsika amin'ilay batisa satria ny famorana zany no manao mitondra antsika ho amin'ny batisa. Zany hoe ny olona zany voafora fo mandray an'i Jesosy Kristy ho tombo sy mpamonjy ny fiainany. Ny olona ny men'Andriamanitra zany fanahy masina izany dia manao mitsofoka amin'izany hoe batisa izany. Satria araka ilay teny manao hoe izay mino atao batisa no hovonjeny. Rehefa mino zany ianao dia tsy maintsy mitondra anao makaiza iny makany amin'ny batisa zany. Voninahitra an'Andriamanitra irery ihany hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra raha io mankalaza anao izay midery anao ary manome voninahitra anao. Misaotra raha io nahafahanay nianatra ny teninao tamin'ity hariva ity. Sarotra izany teny izany kanefa ianao ny efa nanazavanay tamin'ny alalan'ny fanahinao. Iraina mandrakizay ny anaranao ray, kalazay ny anaranao ray, mena voninahitra ianao ray hatramin'izao mandrakizay. Mana masinana iraina amin'ny teninao, ny teninao ny fahamarinana. Ny anaran'i Jesosy Tompo nanandratana izany vavaka izany ray teto anatrehanao. Halleluia, halleluia. Amen. Dia manao veloma antsika rehetra, tahin'Andriamanitra daholo. Bye bye daholo dia amin'ny manaraka indray ary. Chercher ma femme.